Gasy Tantara Gasy. Anatin'ny lasa. Tantara mitohy nosoratan'i Lofika RJ. Ireo mpilalao, Daniela, Nihony, Jacques S, Faly, Alain. Mpandray feo, Herijaona Randribiarivelo. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Tena mila tsy ho zakako hamindra intsony izany tongotra izany ka. Manomboka mavesatra koa ny lohako. Fa aiza ho aiza aho izany izao e? Raha izay lalana vitako izay dia efa nanalavitra ny renivohitra aho. Toerana ambanivohitra be ity misy ahy ity. Tena noana mafy aho sady mangetaheta ihany koa. Dia ho aiza anefa ity tanjoko ity e? Humm. Tsy raharahako na ho aiza na ho aiza fa za tsy hiverina any an-trano intsony ka. Mafy amiko loatra ny fitiavan-karena an'i Dada sy Neny. Dia hatramin'ny zanakavy ve no atao sorona mba hananana reny e? Tsy eken'ny saiko izany ary melohako mandrakizay. Aleo aloha hatory kely eto ambodin'ito hazo ito ka. Dia rehefa taitra manao ny ity indray. Fa lasa izy diamondra e a! Very ahy zanako vavy tokana. Tsy manana afa-tsy iny ange ara-bary e. Eh eh, mitonia aloha fa tsy maintsy miverina eo ihany izy rehefa tonitony ny fony e. Izao fotsiny lazaiko anao Rabary a! Ataovy izay ahitanao an'i Diamondra. Ary tandremo misy nanombinana fa dia hahita raharaha amiko ianao a! Zanako marina. Aza entin'ny fo mafana sahala amin'izany ianao e! Raha hitako ve ny misy azy tsy efa nalaiko e! Aa, ka karohy eny amin'ny havana sy ny mpantatra any e! Maty any ny zanako Rabary a! Efa nilaza an'izany taminao ange aho teo e! Sa izay no hitan'ny faminanianao an? Ohatry hoe, fa le rangahy ty ve olona efa mivadika atidoha e! Zanakao zao no tsy hita dia mbola zany ihany ny ao an-dohanao fa tsy ny fikarohana azy? Ka tsy hitako aho aminao fa raha hitako izy efa notaritaritiko teo ambany masonao teto, zaza maharikoriko. Dia miteny anao zay Razery fa tsy maintsy hanaparako ny foko iny raha miverina eo e! Za aloha mihevitra fa tsy tongatonga ho azy zao fanjavonana izao e! Antony avy amiko indray e! Fa iza moa no mahita na henon'i Tsinala ilay resatsika hoe ampanambadiana ny zanak'i Ingahy Ratovo? Eh eh, tsy mino an'izany aho ramatoa ty a! Angaha moa izy efa tao amintsika niresaka an'iny fa tsy hoe mbola nianatra? Ka aiza ny halalanao an'izay mety ho fiovan'ny fandaharam-potoanany tany e? Andeha ary heverina izay hatao e! Dia maninona no tsy mba miresaka fa avy dia mandray fanapahan-kevitra manokana? Amiko aloha dia fanaovana tsinontsinona ray aman-dreny tsotra izao izany. Vehivavy ange rangahy ity dia mondry e! Hainao tsara angamba izany hoe ambom-pom-behivavy? Vinavina avokoa izany Razery fa andeha ny tokony hatao azy no heverina. Ka inona ary no atao izao aloha e? Ha? Za andeha ho eny amin'ny biraom-pokontany avy eo mampandre ny polisy. Sao dia mba tokony hampahafantarina ny mpiara-monina e? Sao mantsy mety misy nihaona taminy tamin'ny fandehanany dia mety hahalalana izay nalehany. Fa le ramatoa ty ve efa lasa adala e? Ha? Tianao ho tonga any am-pototsofin'i Ratovo hoe very demondra dia inona ny anjo antsika avy eo? Ka tsy rarahako izany fa ianao nifanaraka taminy fa tsy za e! Aza dia miadaladala Razery a! Smokotra ery ianao nanisa ny vola nalaina tamin'ireny andro ireny. Tadidio ange fa hamerina an'ireny vola ireny tsika raha tsy manaky hanambady ny zanak'i Ratovo demondra e! Aa, tsy rarahako izany e! Ataovy izay fantatrao fa marary ny lohako ka! Aa, misy sary moa ramatoa ty? Ndry! Fa ataonao inona ny sariny Rabary a? Ahoana ramatoa ty no ahafantaran'ny olona raha tsy fantatry ny olona hoe ohatran'iza izy izany e? Hay! Andraso aloha hijereko vetivety e! Ary malakilaky ianao fa mandeha ny fotoana e! Eny e! Reraka koa aho mamoy an'ity bisikileta ity amin'ity fiakarana be ity. Aleo rangahy atosika. Avy aty izany vao hanokona sakafo. Henjana ihany ity fa izany hoe efa izay aloha ny iainana e! Ny mety amiko angamba dia maka vady amin'izay. Amin'izay misy afaka miaraka mikarakara amiko ao an-tokantrano na eny an-tsaha. Nefa iza hono ity ho alaina vady? Raha eto an-tanàna toa tsy hitako hoe iza ko. Eish! Izany koa ve dia atao mahamaika e! Avelao ho amin'izao ihany aloha. Aiza no tsy ho avy eo ny anjara rehefa tonga ny fotoanany? Oay! Ary marina raha tsy misy olona miapatra be eo ambody hazo eo? Mbola velona ve sa sanatria nisy namono dia napetrany ao? Andraso aloha jereko ka. Tovovavy tsara tarehy izy izany. Ary reniko nitory ange izy izany e. Andraso hoe fohazina. E! O ry tovovavy a! Tena tsy maheno izay ambony tany izy ity. Ary sao dia mba marary ary e! Andraso hoe jerena ny masony e! Humm, tena reraka be izy izany. Dia inona ny ataoko? Aleo rangahy akarina eto ambony bisikileta dia entina any an-trano aloha, any izy tsaboina. Ody nareo aty ry Rabary a! Injay ny anao Rabary. Ao indray ilay Ratovo, dia inona ny atao? Eh, avelao izy handroso dia ho hita eo ny atao aminy e. Ato ihany ve ry Ingahy Rabary a? Ie, ho avy re tompoko ô! Mandrosoa ianao tompoko ô, mandrosoa. Ee, misaotra indrindra. Ao ihany nga Rabary izay? Ato ihany re ary Ingahy Ratovo a! An! Tsy metimety angaha zato izy no toa mbola tratra maraina an-trano? Ah, somary be ny asako omaly dia torovanorovan'izay ihany aho e. Humm. Ka inona izato vaovaonao ry Ingahy Ratovo? Tsy hoe misy vaovao ahoana akory fa toy an'ilay resaka nifanaovantsika tamin'iny e! Ay! Tsy izany mantsy fa efa niantso an'ilay zanako efa madiva ho vita fianarana ataony any an-dafy aho ary hiverina tsy ho ela eto izy ka raha vao vatany tonga izy dia karakaraina ny raharahan'izy sy Diamondra zanakareo. Ka ny amin'izay indrindra izao no mbola misy olana kely ko. Fa misy olana ahoana indray ry Ngarabary a? Tsy nanaiky angaha izy sa misy inona an? Aa, tsy hoe izany fa nilaza handinika hono izy e. Dia nidina any ambanivohitra any mihitsy naka rivotra kely. Oadray izany lainga lahatr'ilay rangahy ity. Ny sainao ato miady hoe lasa aiza izy, ka ny azy dia mora mirainy amin'ny hoe lasa naka rivotra any ambanivohitra. Ha, hay ve izany e! Efa azo lazaina fa manaiky ange izy izany e! Ary angaha Razery tsy mba nandeha e? Mahatsara fahasalamana ange io maka rivotra io e! Aa atao ahoana ny asa aman-draharaha raha samy handeha avokoa izay e? Za koa mahita an'izany ry ingahy Ratovo hoe efa manaiky izy e! Fantatro tsara ange Demondra e! Eny e! Efa zavatra tsara izany, sady hahasoa azy ange ny fanambadiany an'i Luc fa tsy hoe hanimba azy akory e! Vao vita eo ny fianarana ataony any an-dafy any a! Dia efa ho mpitsabo izy ary hiasa eto amintsika foana amin'izay. Marina tokoa izany ka. Ah, ianao ity tsy misy ninininona akory fa dia mivokisa resaka Eny fotsiny hoa. ko. Aa, nilaza an'izay vaovao izay fotsiny aho fa tsy haharitra akory e. Misaotra indrindra. Izay fa mandra-pihaona aloha dia mirary soa anareo mivady a. Ah, dia misaotra indrindra ry Ingahy Ratovo a. Ie. Njay ny anao Rabary fa miditra any an-tambo a. Tena tia voaloza Razery e. Dia inona no atao e? Asa anao sy io loha be anao io fa za aloha dia lany heky e! Oay, fa aiza izany? Toa anaty trano dia ambony fandriana. Tranon'iza ity dia iza no nitondra tato? Andraso hoe jereko etsy amin'itsy varavarankely itsy e. Kay. Kay, mavesatra be ny lohako sy ny tongotro. Oay e, io misy tovolahy iray mamaha akoho amam-borona. Dia io ve izany no nitondra tato? Hum, koa tsy nararaotin'io ah! Oay, iny fa niditra, aleo aloha miverina haingana eo am-pandriana ka. Zay. Efa fantatro hoe taitra ianao ka. Aza matahotra fa hanampy anao aho fa tsy hoe hanao inona anao akory e. F'iza ianao? Faly ny anarako. Tsy nahatsiaro tena tery ambody hazo tery ambony avaratra tery ianao dia nentiko nody taty aloha. Efa nanao ahoana ianao izay? Efa tsy dia maninona fa ny lohako fotsiny no mavesabesatra sisa. Fa misaotra anao aho tamin'ny famonjena sy ny fanampiana ahy. Fa tsy misy tokony hisaoranao re zany e! Vonjena ange no nataoko e! Tsy hitako re izay havaly anao fa Andriamanitra hamaly ny soa nataonao tamiko a! Rehefa salama ianao a, dia izay no zava-dehibe. Iza moa no tokony hifanampy fa tsy isika samy olombelona ihany e! Marina aloha izany e! Angamba handeha amin'izay aho. Ho aiza amin'ity hery mbola marefo ary ity ianao e! Mijanona aloha fa hikarakara sakafonao aho dia. Aleo mba avy misakafo ianao farafaharatsiny vao mandeha. Ka manahirana anao aho fa ok izao ka. Tsy misy an'izany re ry iza moa? Diamondra no anarako. Tsara anarana be ianao. Sady tsara tarehy ihany koa. Ianao koa dia efa be fandokafana ery. Aiza izao izay tsara eo? Fa ianao io moa izany andeha ho aiza raha tsy mahadiso? Inona re no lazaiko an'ity e? Na ny anaran-tany aty aza tsy misy fantatro. Toa variana be nge ianao izany e! Ho aiza hoa ianao io? An ka! Saika hamangy an'i Bebe anay aty ambanivohitra aho saingy toa tsy tadidiko ilay tanànako. Ohatray! Angaha ianao tsy mpandeha matetika aty e? Miaraka amin'ny mamanay hatrany aho rehefa maka aty dia izao vao mba nandeha irery. Humm! Dia tsy azoazonao an-tsaina mihitsy izany hoe aiza ho aiza ilay tanàna? Tena tsy tadidiko marina e! Makà aina aloha ary fa izaho hikarakara sakafo vetivety e! Rehefa milamina tsara ny fahasalamanao a, dia miaraka mitady an'izany bebe anareo izany tsika. Ry lanitro o! Dia nifafazako lainga ilay zanak'olona tsara fanahy. Oadray! Ary avy kay ny orana? Sady tena avo be izy izany. Fohy ihany fa tsy avy dia nandeha teo fa angamba dia nataony ho fotsy teo. Dia ho aiza tokoa hono ity za ity e? Zay nge dia vita ny sakafo e! Miarena ianao dia eo ihany ny sakafo fa aza mihetsika eo an! Tena manahirana anao ary faly marina moa o! Tsy misy an'izany re a! Marina izany ko! Mba mahamenatra ihany ange hoe vahiny ato an-trano dia tsy ho karakaraina e! Oay, ary nataonao be dia be izy izany, sao dia tsy misy anjaranao intsony? Aza matahotra re ianao fa mbola misy anjarako ao e! Maninona raha alaina dia mba eto isika miara-misakafo? Hay e, andraso vetivety ary e! Tsotra kely ilay zanak'olona, sady mahafinaritra ery ny mijery azy mipitipitika kely nefa lehilahy. Zay ange dia tonga e! Odry, ary toa mbola tsy nihinana ianao? Ka niandry anao aho. Izany e! Ka ataovy amin'izay raha sao mangatsiaka e! Tena vatra namono akoho mihitsy ianao a! Io re no mampody hery anao haingana. Sady nataoko tamin'ilay farany ngeza tato io. Any indray? Eny e! Dia mbola mamerina ny fisaorana anao hatrany ary faly aho. Ndry, ary toa manganohano ny masonao? Tsy misy fisaorana hoa. Faly ô! Hum? Vonona hamantatra ny tena tantarako ve ianao? Hum? Tantaranao? Hum. Eny e, ambarao ary fa miheno anao aho e. Nefa mialoha an'izany dia te hifona aminao aho fa nandainga taminao. Tsy azoko, fa nandainga ahoana? Tsy misy bebe anay tsy diako izany aty e. Ary tsy fantatro akory ity toerana ity. Izany hoe nandositra izany ianao e? Mafy loatra amiko ny fanapahan-kevitry ny ray aman-dreniko momba ahy. Azonao lazaina amiko ve ny anton'izany ary e? Tadiavin'ny zareo hampanambadiana olona tsy tiako akory aho. Ary ny loza dia efa nosandain'izy ireo vola be ny fanambadiako io olona tsy tiako io. Fa olona ohatry ny ahoana ary izany? Zanaka mpanefoefo e! Sady manam-pahaizana, mianatra any ivelany any hono. Dia inona ary ny olanao amin'izany ka? Rehefa hoe tsy tiako izay ry Faly dia tsy tiako a! Ka tsy mitady fatratra anao izany izy ireo any? Humm, tsy fantatro izay ataony any, sady tsy ahoako koa e! Ny fantatro dia tsy miverina intsony aho, satria ray aman-dreny mpivaro-janaka. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitrao? Mbola hanohy ny dianao tsy fanta-piafarana sa. Sa hijanona eto aminao ve? Raha tsy mampaninona anao dia afaka mijanona eto ianao ka! An? Humm, fomba manahirana izany ka! Tsy manahirana re izany ry Diamondra a! Ato ange tsy misy olon-kafa afa-tsy za irery e! Fa aiza ny vadinao na ny ray aman-dreninao? Mbola tsy manambady aho ka! Dia ny ray aman-dreniko indray efa samy maty daholo. Oay! Azafady fa namono lasanao aho. Tsy maninona re izany e! Fa zao an! Ity efitra ambony ity an, atokana ho anao dia izaho hidina any ambany. Andray, dia ianao indray ve niafiafy amin'ny fanananao e? Tsy misy miafiafy izany re eo a! Eny ary ko! Misaotra hatrany Faly a! Tara kiraiky ianao izany an! Nanahoana aloha ny dianao Rabary a? Hum? Efa mba misy ahitana soritra an-kiala kely ve hono sa ahoana e? Eh! Tsy nahitana mangirana avokoa na ny fokontany na ny polisy e! Nasain-dry zareo nankeny amin'ny hopitaly aho dia nandeha teny ka! Dia tsy nisy koa teny? Za fotsiny ramatoa ty no nihoron-koditra tamin'ny fisavana tao amin'ny tranom-paty e! Nosokafana tsirairay ity razana misarona lamba rehetra ity. Tsy nisy izy na ny iray aza. Dia aiza indray izany izao no hikarohana azy ka? Lany aika Razery. Ny fotoana nolazain-dRatovo ho fahatongavan'i Luc zanany nefa dia efa akaiky ihany ko. Maninona anefa raha tsorina aminy ny marina e? Marina inona ramatoa ty a? Hoe tsy diamondrako. Impiry averina amin'ilay ramatoa ity ary fa hoe mamerina ny volan'i Ratovo nge tsika raha tsy manaky manambady an'i Luc diamondra e! Na amin'ny fomba mivantana izany na ankolaka no anaovany an'izany. Sa manam-bola ianao andoavana azy e? Humm, tsy te hahalala an'izay vola efa lany ihany aho e! Ny fantatro dia tsy hita ny zanako iza nampanambadiako an-janany io. Fa hanaiky mora an'izany aminao Ratovo? Ka inona ary no atao eo e? Miezaka ihany aloha tsika mikaroka ny demondrako fa tsy lazaina amin'i Ratovo na oviana na oviana hoe tsy hita izy. Rabary a! Olana roa be izao ange ity mahazo antsika e! Diamondra tsy hita. Ratovo mahay amin'izay ho vadin-janany. Hum. Raha ny amin'ny hoe tsy fahitana ny demondra no nolazainao fa olana dia tsotra no ambarako anao ramatoa ty a! Ditra baribariny izao. Nafeniny anao foana ny tena toetrany fa mody nilangolangony amin'ny neny neny eo anao dia babony. Tsy maditra izany demondra e! Zaza hendry iny amiko. Ka porofoy amiko amin'izao fandehanany tsy miery izao ary ny fahendreny e! Misy zavatra tsy tantiny mafy ao matoa izy tonga dia lasa toy izao e! Fa zao Razery e! Hanainga maraina be aho rahampitso hamonjy ny fiara voalohany mankany ambanivohitra sao mba lasa any izy. Hum! Dia raha tonga eto indray ilay Ratovo dia inona no lazaiko azy? Eh eh! Lazao hoe naka an'i Demondra any ambanivohitra izy dia vita e! Hum! Koa raha tsy any izy dia inona izany ny ambaranao azy indray? Etry! Dia mikaroka hevitra indray amin'izay fa izay aloha lazaina azy fa inona indray ary ity? Eny ary ko! Manahy mafy ihany aho mantsy. Fa mbola ho ela angaha aloha ny sakafo fa tena efa mahatsiaro noana mihitsy aho izany ko! Efa masaka re e! Za koa moa ty tsy mahatelina firy ka toa tsy niraika akory izay hisakafo. Andraso aloha fa karakaraiko vetivety ary e! He! Aty amin'ny olon-tsy fantatro aty. Nanao ahoana re izay Neny an e? Na dia malahelo anao mafy aza aho dia tsy maintsy nandray an'izao fanapahan-kevitra izao e. Fantatro fa tsy hevitra velively ary tsy eken'ny sainao ny hivarotra ahy saingy kofehy manara-panjaitra ianao eo anatrehan'ny fitiavam-bolan'i Dada ka manaiky tsy fidiny. Tsy manameloka anao ary Neny a. Dada no tena halako, tia vola loatra. Dia ahoana izany ny ataoko amin'ilay tenin'i Faly hoe afaka mijanona eto aho? Dia inona anefa ny asa hivelomako eto? Humm, toa hafahafa ka. Ny alina mitondra fisainana fa aleo aloha hatory e. Ody nareo aty Rabary a! Ry lanitra o, raha tovo izany, inona no lazaiko eto? Ao ihany ve Rabary a! Ho avy re tompoko ô! Mandrosoa ianao Monsieur Ratovo a! Ee, manahoana ianao Razery a? Salama tsara re tompoko, mandrosoa ianao, mandrosoa e! Aa, tsy ao angaha Rabary? Mahazo toerana ianao e! Misaotra. Izany hoe Rabary niainga vao mangiran-dratsy nankany ambanivohitra ko. Izany ve? Dia ahoana re izany e? Fa misy hafatra maika angaha sa misy inona? Tsy izany hoa fa nandefa vola le zanako hoe hiomankomana ny diamondra hono, izany hoe hikarakara ny vatana fa efa tsy ho ela dia ho avy izy. Hay, ka Rabary izay efa nolazaiko anao izay ko za nefa tsy afaka manapaka samirery ny amin'izay. Sady mieritreritra aho eto hoe diamondra mihitsy no tolorana azy mivantana. Voasoritra ho azy mantsy ilay izy. Tsy efa ho avy moa izy sa? Ie, raha tsy misy aloha ny fiovana dia tokony miaraka miakatra amin-dRabary eo izy e! Hay kosa! Ee, ka handeha aloha izany fa miverina eo aho rahampitso maraina. Sao mba sahirana amin'ity fivezivezena ity re ianao tompoko ô! Aleo angaha asaiko mankany izy mianaka rehefa tonga eo? Ee, tsy misy manahirana izany re Razery a! Zay fa mandra-pihaona aloha ianao e! Eny ary e! Veloma re tompoko ô! Veloma! Marina raha azoko ny aky mandra-pandehan-dRatovo ha! Toa mitady ho kobokoboin'ny marina aho dia saiky nahateny hoe tsy hita diamondra. Loza koa ity fanafenan-javatra ity ka! Zavatra tsy nahazatra ny tena hatramin'izay. Zao ry Diamondra a! Ho any an-tsaha aloha dia makà aina tsara ianao fa aza manao n'inon'inona mihitsy aloha. Aiza kosa dia hoe tsy hanao n'inon'inona e! Sao dia tokony hanaraka anao any aho hanampy anao? Matahotra angaha ianao mijanona irery ato e? Humm, tsy hoe matahotra fa tsy mety amin'ny saiko ny mipetra-potsiny nefa aty an-tranon'olona. Manjary lasa vesatra ho anao fotsiny ako. Tsy misy an'izany re ry Diamondra a! Haiko tsara ny fahazotoanao saingy mbola marefo ange ny herinao ka sao harary eo indray e! Rehefa matanjaka ianao dia manampy anah any tsy maninona. Eny ary e! Fa hono hoa, haharitra ela be any nga ianao? Vetivety ihany any ihany ka! Hijery ny faniry ny voly any fotsiny aho dia miverina. Hay kosa! Ka sao dia tokony hoe za no mahandro sakafo? Tsy maninona ka! Nefa sao tsy mahazatra anao fa afo kitay ange no ampiasaina aty e! Ao re fa tsy maintsy vitako izany a! Eny ary e! Ndao atoroko anao ny lakozia sy ny zavatra rehetra ao. Ato ny lakozia a! Dia ireo amin'ny gony ireo ny vary. Ireto ny kojakoja rehetra ilaina. Ny laoka indray, ity efa nokarakaraiko ity fa mahandro sisa ny ataonao. Dia atao ahoana ny itiavanao azy ity? Izay vitanao eo re mety daholo a! Aza mihafahafa izany fa ato aminao ange ianao e! Eny re a! Mahazo matoky ianao fa misakafo rehefa avy any an-tsaha. Za ange hoa vetivety no any e! Fa rehefa avy any aho dia manampy anao e! Zay fa lasa aloha. Eny ary e! Andraso aloha avy hatrany dia handrehitra ahy fa soa tsy masaka eo ity laoka ity. Ahoana tokoa moa no mandrehitra an'itony e? Humm hitako ny hevitra. Andraso asiako an'ity bozaka be ity dia asiako kitay kely avy eo. Loza fa maty setroka. Aleo aloha mivoaka satorana eto ka. Loza koa ity tsy fahazarana ity. Njay fa lefilefy fa aleo miditra amin'izay e. Oay, ary nirehitra kosa ilay kitay a! Tsara vita ndry e! Aleo ampiana iray aloha dia atokana amin'izay ity laoka ity. Hay vetivety ianao dia tonga? Efa niteny anao ange aho hoe tsy haharitra ela any e! Nanao ahoana izy tato? Tsy nanahirana? Izao hitanao izao ko! Efa hahandro vary aho sisa fa ny laoka efa masaka. Sa jerenao kely? Aleo re mba ho surprise ah! Sady inoako fa matsiro izao ny sakafo nandrahoinao a! Aiza koa? Satria arakaratarehy nge voajavatra e! Aha, za masosotra e! Fa za zao maninona ka? Tsara tarehy, tsara bika, sady sariaka be! Nefo diamondra fa tsy sariaka izany an! Ianao nge diamondra latsaka am-bovoka dia sendra nifaly nandalo e! Ianao kosa dia be filaza e! Angaha za teny anaty vovoka no hitanao fa tsy teo ambody hazo ka! Mba fomba fiteny re izany ry diamondra a! Fa izao tokoa ho'a e! Misy inona ry Faly? Ianao ve izany dia tsy mieritreritra ny hiverina any amin'ny ray aman-dreninao intsony? Fa inona moa izany ny anton'izany fanontanianao izany ka tsy azoko? Tsy hoe inona re ry Diamondra fa mieritreritra ny toeran'ny zanaka sy ny ray aman-dreny aho. Fa toy ny tanana havia sy havanana ange hono izy ireny e! Ka izay didia marary. Humm, marina aloha izany teninao izany e! Saingy raha ny amin'izao aloha dia tena mbola mihidy amin'izy ireo tanteraka ny foko. Dia tsy hisokatra intsony ve sanatria? Miankina amin'ny ho avy izany ko! Indrindra fa mihakeloka sy mivalo amiko izy ireo. Amin'izao ve izany dia tsy misy eritreritra ny mba hoe hampahafantatra ny amin'izy ireo hoe aty ianao? Ny hanoro azy ny toerana misy ahy aloha dia sanatriaviko mihitsy e! Ary raha fantany aza ny toerana misy ahy dia ialako avy hatrany ary mifindra any an-kafa aho. Tsy hoe hanoro azy ange no tiako lazaina aminao e! Fa ny hampahafantatra azy ireo hoe mbola velona soamantsara ianao. Dia amin'ny fomba ahoana ry Faly a? Andraso fa misy hevitra hitako ity. Fa tsy haiko hoe mety aminao sa tsy mety. Hoe ahoana izay? Ianao tsara ary aho. Hum. Saika tsy andriko ny fahatongavanao rangaha ty a! Fa nisy inona indray Razery a? Aiza aloha diamondra nalainao e? Eh, inona ny diamondra any io e? Ny fianakaviana rehetra ary talanjona nilazako fa hoe tsy tiziko. Nefa izao fa tonga teto anie Ratovo e! Ah, Ratovo? Ie! Nilaza inona indray? Nandefa vola ho an'i Diamondra hono ny vinantonao hikarakarana vatana fa efa ho avy izy. Ahy kosa dia aiza le vola? Aa! Tsy nandray aho ko. Le ramatoa ty koa zany tena mihanahana tsy. Maninona raha noraisina dia omena azy e? Aoka ity Rabary a! Tsy te hisaringodringotra amin'izany resa-bola izany intsony aho. Nefa lany aza ity manahirana. Ka tokony noraisinao le izy dia nolazainao izy hoe efa lasa naka azy any Rabary fa omena azy vao tonga izy. Hum! Mihetsika indray le aretim-bolanao Rabary a! Izay ihany ny anton'izao fanjavonan-janako izao. Hum! F'iza aloha no nilaza taminao f'izay no anton'ny tsy fahitana azy e? Ie, dia raha noraisiko teo nefa le vola dia nataonao inona ka? Oh Razery a! Ny vola ve dia tsy fantatrao hoe atao inona e? Ampiasaina amin'ny fanaovana azy ramatoa ity a! Dia ahoana ny amin'ny diamondra? Izay antom-pisian'ilay vola? Eh eh, voavaha foana izany ramatoa ity fa inona ary ity? Hay! Dia inona indray izany ny lainga foroninao rehefa tonga ho avy eo Ratovoka? Calme ianao fa haiko ny mandamina amin'izany e! Fa ty vola dia nolavinao tsotr'izao ty no toatra manahiran-tsaina ako. Le izy koa ange tsy nomeny ahy e! Lazainy fa diamondra mihitsy no tolorana azy. Zany ve rangahy dia tsy voapasoko ao? Aiza izay diamondra omeny azy eo? Aa, tena tsy toetrako izany mametsifetsy izany ka! Ianao nefa zatra manambaka olona any. Zao ny zanaka tsy hita tsy asiana sira, fa ny vola tsy azony mankarary an-doha. Efa miteny aminao Razery fa miverina eo ihany iny rehefa reraky ny ditrany any e! Fa ny vola ramatoa ty rehefa tsy azonao amin'ny fotoana tokony azahoana azy dia tsy ho azonao tsony a! Miaiky anao sy ny aretim-bolanao aho an! Tsy narary tamin'iny zaza iny tokoa moa ve ianao ka hivaky loha aminy e? Lazaiko anao anefa Rabary an! Fa raha tsy miverina amin'ity herinandro ity Diamondra dia izaho indray no hitady azy. Aza dia mirediredy Razery a! Ny aina ambivitra ka hoe hitady aho hitady. Tsy maintsy tadiaviko ny zanako n'inon'inona lazainao e! Ah, Rabary marina. Ratovo, hum, vaovao anao e. Miandry izay mety ho avy any ambanivohitra e. Nandalo tao aminareo fa madama irery no tratrako tao ko. Ee, izany hoe nidina maraina naka an'ikala kely tany ambanivohitra e. Hay kosa e! Dia efa tonga izy izany e? Ka izany hoe mbola nisy olana kely dia tsy tafakatra niaraka tamiko izy ko. Tsy azoko. Angaha tsy hoe naka azy no anton-dianao tany ka? Izay indrindra Ratovo a! Saingy ilay hoe ny fotoam-bita tsy mahaleo ny sampona ko. Oadray! Fa nisy inona indray Rabary a? Ka narary hoa le renibeany e, zany hoe le reniko io zany de voatery de voatery nijanona kely indray izy aloha nikarakara azy, za aza mbola hidina any indray ato ato ko. Zany an! Ee. Nefa na izany aza tadiavo ihany izay hevitra tsy hijanonany maharitra any fa efa atomotra anie ny fotoana e! Eny e! Izy ary nge ry efa mahay miakatra mihitsy e! Saingy tsy afa-manoatra e! Tena tiany be mantsy io renibeany io. Ah, fa inona hono ny mahazo an'izany reninao izany? Hum, nga hita fa dia aretin'antitra e! Tsy hita be ny antony. Manahirana tokoa mitaiza an'io olona antitra io ko! Nefa tsy azo atao atsirambina izy ireny fa ny maha olona ny tena, sady mbola ho antitra koa ange isika any aoriana any e! Zay mihitsy fa azafady kely ange ingahy to e! Hoe ahoana izany? Ohatran'ny resaka vola tamin'i Madama hono ianao sa diso izy? Ee, nisy vola nalefan'i Luc hoe hiomanan'i Diamondra fa efa ho avy izy. Hay, dia nomenao an-dRazery ve? Aa, aleo hoa Diamondra mihitsy no omena azy fa volany izany ko. Ka maninona moa raha ampitondrainao ahy dia omeko azy rehefa midina aho e? Aa, tsy mety izany Rabary a! Sady ataony inona any ambanivohitra koa vola e! Aleo rehefa tonga izy dia omena azy. Ianao ihany moa no mahalala izay mety sy tsy mety amin'izany ko. Aleo Rabary handeha amin'izay a! Efa natokana ho azy mantsy ilay izy. Eny indray ary e! Azonao antoka ve fa tena lasa ilay taratasy? Ie. Za aza ange mandefa taratasy any amin'ny anadahin-dreniko Antananarivo fa voarainy foana e. Dia ahoana raha fantatr'izy ireo hoe aty ny toerana niaingan'ny taratasy ka? Tsy hita an'izany aty e. Lalana adiny roa mandeha bisikileta ange ny paositra nandefasako an'iny e. Hay kosa! Misaotra indrindra anao ary faly amin'ny fanampianao ahy. Aza misaotra ahy izany hoa ianao fa mbola tsy tapitra ange ny adidiko aminao e. Fa rahoviana vao tapitra? Rehefa leo mijanona ato ianao ko. Toa tsy ho leo mihitsy aho ko. Mahafinaritra ahy aty. Izany e? Humm. Fa zaho hoa mila miasa manampy anao. Ao fa entiko manaraka ahy ianao rahampitso e. Andeha hiava voly any an-tsaha isika. Andray! Tiako be izany! Oay! Azafady! Inona izao no anaovanao azafady eo e? Ka avy dia mifihinko mafy ianao nefa. Tsy maninona re izany e! Fantatro hoe faly ianao. Sady za koa ange azonao finina foana e! Tsy maintsy ho zatra anao ihany aho farany ko. Angaha kosa moa ianao mbola tsy zatra ahy ihany hatramin'izao e? Efa miezaky ny zatra anao aho ko. Ary raha diso mifankazatra eto isika dia ahoana ka? Ianao koa izany dia efa mandefa saina lavitra ery e! Olona hiaraka hipetraka maharitra ve tsy hifandray fa hifampihafahafa eto? Na ianao aza hahazo aina amin'izany ve? Marina tokoa aloha izany e! Fa za mino fa tsy kisendrasendra akory izao zava-mitranga izao. Angamba tokoa ry Faly a! Fa tena vonona hanaraka any an-tsaha ianao izany rahampitso a! Ie, tena vonona ako! Ary aza matahotra ianao fa hiasa no alehako any fa tsy hitazatazana akory. Eny ary e! Ho hitantsika eo izany rahampitso. Oay! Hijery ny sakafontsika vetivety aho aloha sao maika. Hafa raha samy vehivavy mihitsy dia motra ka! Ny vehivavy aty ambanivohitra mandositra ny fiainana aty ary mitady fiadanana. Dia aleo manambady any an-drenivohitra. F'izy indray ity efa teo am-pototry ny fiadanana no nandositra fa hoe tsy tia an'izany hono. Tsy vitan'izany fa misisika mafy izy ny hanampy ahy eny an-tsaha. Za anefa mahita hoe tsy mendrika azy izao toerana misy azy izao. Hafa tena hafa ka! Sao kosa aza mba izy no tolo-janahary ho anjarako e! Nefa toa tsy mbola tiako hikorotan-tsaina amin'izany izy aloha ka! Alao handeha tsikelikely any. Izay dia vita e! Mbola mafimafy ilay vary dia nasiako rano kely. Tsy nangina irery teto ianao. Hatramin'izay ange ry Diamondra tsy nisy namana izany aho tato e! Efa zatra nangina. Oay! Koa tsy lasa manakorontana anao aho ve? Hum ka! Hitady namana aza efa saika hataoko. Nga? Maika moa fa nisy anao? Dia naninona tsy nitady indray ka? Ka efa hoe efa nahita anao ko. Ka raha azoko tsara ange dia olona ho namanao mandrakizay ny saika notadiavinao ary hipetraka aminao tato e! Ie, izay aloha e! Saingy efa misy anao aloha eo an! Dia tsy mbola ilaiko indray izany. Koa tsy lasa sakana ho an'ny hoavinao ve ara izany ka? Tsy misy an'izany ry io ry Diamondra a! Sady tsy misy mahalala an'izay mety ho avoakan'ny ampitso ange e! Tsy azoko koa izany tenin'i Faly izany. Ho azonao miandalana eo re izany e! Eny arako. Fa hono hoa? Hum, ahoana izay? Amin'ny firy isika miainga mankany Antsara ampitso maraina? Tena efa tsy andrinao mihitsy ange izy izany ry Diamondra e! Misakafo maraina isika dia mandamindamina ny eto an-tanàna vao mandeha. Hay, aleo fa izaho mifoha maraina hikarakara sakafo. Samy mifoha maraina izany tsika fa izaho kosa handamina ny biby fiompy sy ny tanàna dia tsy tara tsika amin'izay. Mety izay ka! Andeha hikarakara ny sakafontsika amin'izay aho aloha fa maika hatory ka! Eny ary e! Izaho koa hanamarina ny hidin'ny biby fiompy any ambany vetivety aloha. Eny ary e! F'inona ity mampikofokofoka an'ilay ramatoa ity e? Izany raha misy hatoriana mihitsy. Any amin'ny diamondra foana hoa ny saiko e! Lasa aiza ary izy? Mbola velona soamatsara ihany ve ny zanako? Hum, dia miteny anao aho izay fa harary ianao amin'ny ataonao io ka. Ny alina izany ramatoa ity natao hatoriana, handaminan-tsaina fa tsy hieritreretana an'izao karazan'olana rehetra maro samihafa izao. Rabary a! Zanatsika ange iny e! Efa nankeny tapa-bolana izao no tsy nahitana azy. Tsy fantatra hoe aiza dia inona no nanjo azy. Lazaiko anao Razery fa na zaza mbola mafy noho ny adi-tsainao ny adim-panahiko amin'ny tsy fahitana azy. Ny fitaitainana etsy andaniny, ny fahafaham-baraka sorohana isan'andro ankilany, fa indrindra ny tsy maintsy itadiavana hevitra hanodinana ny sain-dRatovo isaky ny mihaona aminy. Lazaiko anao fa niborediredika mihitsy aho izao tamin'ny nihaona taminy tamin-kioko. Koa tsy voatototra indray izany ny lavaka be tao an-dohan-dRatovo? Lavaka inona e? Ka io lavaka totofanao lainga isan'andro io ko. Le ramatoa ty koa dia be lazao tsy ataoko fa mba hilaza inona ko. Tokony hiomananao ihany anie ny hiafaran'izao Rabary a! Fiafarany ahoana e? Ka na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hivaky amin-dRatovo ihany ianao hoe tsy ity diamondra. Amin'izay dia hanizingizina izy ny hamerenanao ny vola beany. Dia eo ianao vao ho sahirana. Tsy mbola ny hamerim-bola izany aloha no andohako fa ny hitady hevitra hakana an'ilay volan'ny demondra any aminy any. Fa ianao ity ve dia efa misy aretim-bola sa ahoana e? Tadidio tsara ange fa tsy hisy hamono anao amin'ny vola izany rehefa maty ianao e! Ary tsy hahavimbina akory ianao na ariary aza, ka aza dia manopy vola loatra e! Hay! Fa io sakafo hohaninao isan'andro io, tsy vola no mampisy azy e! Ny fitafiana anaovanao, mbola vola koa no nividianana azy. Zao rehetra hitanao zao an, eny fa na ty fandriana atorianao ty aza mbola vola avokoa vao nisy. Ka ahoana no tsy hitadiavana azy amin'izany e? Manaiky an'izany aho e! Fa rehefa diso manopy azy loatra rangahy ity dia lasa manaonao foana. Ee, tsy handany ny aliko amin'ny famaliana aminao fa aleoko matory. Ary mikosana any rehefa hikofokofoka eo fa manapaka ny torimasoko fotsiny fa Ee, tsy. matoria dia mandriam-piadanana e! Maika ho fonosina vola. Oay e! Mahafinaritra be aty! Maintso avokoa izay jeren'ny maso. Ka izany mihitsy ange ny aty e! Rakotra ahitra sy bozaka kely ny voly dia izay no maha maintso azy ohatran'io. Dia hanala an'izay no ataontsika aty. Ndao ary atomboka ny asa e! Hanomboka tokoa isika fa izao an! Za no hiava fa ianao kosa mitaona sy manary ny ahitra ery amin'ry lavaka be ery. Angoninao mantsy ny ahitra dia totofana avy eo hanamboarana zezika indray. Hay! Ndao ary hanomboka e! Ndao ary e! Ary vetivety ianao dia mahafaka betsaka a! Saingy aleo misimisy kely dia taomiko amin'ny sobika e! Izay ataonao re mety foana. Tena manam-pahazotoana izany razazavavy a! Sady tsy mba mitsingitsingina mihitsy izy ity. Za indray ary no toa mitady tsy haharaka azy. Maka aina kely aloha anao mandra-pahangokoahatra misimisy e! Aa, hiasa ange ny aleha aty e! Sady tsy reraka izany aho. Omeo ahy io tsaiby iray io hanampiako anao aloha. Hay e! Tsy manary fako intsony ianao vao manampy ahy eo a! Ok aloha, atao ahoana ity? Hitanao, raisina ohatran'izao a, dia atsatoka amin'ny tany misy ahitra. Tandremo fotsiny tsy ho lasa any amin'ny voly fa manjary miongotra a! Oui chef! Aiza indray koa dia sefo e! Hitako. Oadray! Tena hainy sahady koa ity izy. Karazan'irony vehivavy mora ampianarina zavatra ireny izy ity a! Aa! Aleo atao ny asa fa ho resam-bavy eto ialahy ny farany ry Faly. Andeha kely ho any an-tsena aloha Razery fa raha misy mitady aho dia asaivo miverina. Ee, aza ela any ianao fa sao dia tonga indray Ratovo ka tsy hanan-kalahatra aminy eo aho. Aa, tsy haharitra re any ho any e. Ohatray. Jereo kely aloha izany Razery e. Iza no tao? Mpanatitra taratasy ireny tao e. Taratasy? Ie. Taratasy avy aiza? Tsy haiko ity fa toa tsy misy anaran'ny mpandefa ko. Ah, ka sokafy ary jerena izay ao anatiny e. Ohatry, fa angaha ianao tsy maika ho eny an-tsena indray e? Sokafy aloha ny hijerena an'izay ao anatiny e. Ah, ndeha rangahy ty tsy. Oay, taratasy avy amin'i Diamondra ity. Ah, ah, Avy amin'i taratasy avy Diamondra any hoa. amin'i Diamondra ahoana e? Fa aiza hono izy? Le rangahy ty ve maninona e? Mbola vao samy hahay an'izay voalazany ato anie tsika e. Ka vakio haingana ary e. Henoy tsara ary e. Mihaino ve ianao e? Mihaino anao aho. Ho an'i Dada sy Neny, mirary hatrany ny soa sy ny tsara ho anareo mivady. Ifonako aminareo ny nandehanako tsy nampilaza. Dray re ry lanitra ô! Mbola velona ny zanaka Aa, vavy tohizo a! re fa aza ilaozanao fendrofendro eo e! Eny e! Za aty de salama tsara ary efa miaina efa miaina am-pilaminana sy tsy mitaintaina amin'ny fivarotan'i dada ahy amin-dRatovo mianaka. Ha! Mijaina ianao Rabary. Fantatr'i Demondra ny marina rehetra. Tsy mino an'izany aho Razery fa nisy nambosimbosy ny sainy tao a! Ahitsio kely izany fiheveranao izany a! Tsy misy afa-tsika sy ianao ange ny niaraka taminy tato e! Dia iza izany nambosimbosy azy eo ka? Ka iza Za? ary no nahalala anay an'izany e? Ha? Sh! Aa, mahandrasa aloha e! Ao fitohizana ny famakiana an'ity taratasy ity. Aza lasa saina amin'izay nahafantarako izany ianareo fa ny rindrina efatra dia manan-tsofina. Hum, zay ange le efa nilazaiko anao amin'ity mipetsopetsony ity e! Zao ny vokany. Fa le rangahy ty ve marary e? Tsy nilaza mihitsy ange izy hoe za rery no henony e! Avy aiza hono niavian'ity taratasy ity Razery a? Aa, zay indray aloha no tsy nanontaniako an'ilay mpanatitra taratasy teo a! Eto aty aloha entiko any amin'ny biraon'ny paositra iny fa tsy maintsy fantatr'izy ireo ny hoe avy aiza ity e! Aiza Rabary no ahalalan'i Zenevine ity taratasy ity a! Eto aty aloha Razery fa tsy misy mangidy tsy andramana izany e! Iny indray aroko! Tena marary izany lamosiko izany. Tsy hita moa fa ny tena tsy zatra miasa toy ireny ko. Tsy maintsy atao nefa ry zarana manomboka izao. Kay! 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 Tena marary mafy izy izany ka. Dia inona izany ny ataoko e? Hiteny amin'i Faly ve tsy ho mihezany eo nefa rehefa tena tsy tatiko tsy maintsy ho lazaiko azy ihany ka. Kay! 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 Ojy, marary indray angaha ianao io toa malazolazo kely e? Humm, saiko tsy ho lazaiko anao ihany nefa tena mitady tsy ho zakako intsony ny lamosiko. Reraka tamin'ilay niondrika ela be teo ianao izany. Ianao koa moa efa nanao asa tsy hanerany loatra ko. Ao esory ny akanjo amboninao dia matoria mihohaka eo am-pandriana eo. Izany koa ve tsy hamenatra? Inona no tokony hamenatra amin'izany re ry Diamondra a! Ny lamosinao ange no oroko e! Angaha ianao mitanjaka amin'izany? Eny ary e! Andraso vetivety. Ao fa tsy hijery anao aho e! Izay dia vita ka! Ataovy amin'izay. Andraso aloha asiako an'ity menaka ity ary e! Zay! Marary ve izao izany ka? Humm, tsy mbola henoko ka. Kay! Kay! Iny, iny lalovan'ny tananao iny. Mahalandilandy mahafinaritra ery ange ny hoditrao e! Hay, faly koa o! Mihoatra re ataovy aza be dokadoka eo a! F'ianao izany mbola tsy niasa mafimafy mihitsy hatramin'izay e? Humm, za foana aza no mandripaka ny sasalamba ao aminay rehefa sabotsy ko. Ka tsy mitovy ange izany e! Ny iray sasa lamba, ny iray fihavana voly. Ie, fa lazaiko anao an, androany ihany aho no tratra ohatran'izao fa rahampitso tsy makaiza intsony. Fa efa manahoana aloha e? Humm, efa azoazo e! Le teto akaikin'ny soroko aza tsy henoko marary intsony. Ary izy kay mahay manotra an! Ka tsy maintsy ezahana hay avokoa ny zavatra rehetra e! Aty rahateo lavitra toeram-pitsaboana. Fa mba manahoana ary izany akon'ilay taratasy nalefa iny? Azo antoka aloha fa tsy maintsy mikaroka izay naviany iny izy ireo e! Koa tsy ho hitany aty ah! Tsy hitan'izany aty e! Efa nolazaiko anao ange fa lalana adiny roa amin'ny bisikileta no nisy ny paositra nandefasako an'iny e! Hay moa! Vita ny otranao fa miakanjoa amin'izay sao hangatsiaka eo e! Misaotra Faly a! Mahatsiaro sambatra aho misy anao. Zany e! Izay vitako sy azoko atao ihany re nataoko hatreto e! Humm! Dry! Toa nangidihidy loha fotsiny ry Tony e! Ka tsy misy mahafantatra ny adiresy niavian'ity taratasy ity hono ny paositra fa tany amin'ny biraon'ny paositra ihany koa ity no naterina e! Dia tsy nanontanianao hoe paositra aiza? Nanontany tokoa aho fa hoe any ambanivohitra Ambohimiadana hono. O Rabary a! Ahoana ny fomba nahatongavan'i Diamondra tany? Ka zara mba gaga ramatoa ty e! Fa ny azo antoka zany dia nanaraka lehilahy any izy. Dia ahoana ny atao amin'izany e? Ka zay mihitsy io mampangidihidy ny lohako io ko. Fa tsy angadrano? Tsy misy raraiko an'izany na angatra na matotoa fa ze ahitana an'ikala kely iny zao no mahamaika e! Ie, ka dia handeha ho any Ambohimiadana indray izany ianao? Tsy maintsy mandeha na dia malaina aza e! Ny am-pelatanana anefa ity efa miha manify ihany ko. Izay mihitsy, na ny sakafo koa aza ao efa ambiviny dia ambiviny. Ka sao dia tokony halaina ihany ary raha izany ilay vola any amin'i Ratovo e? Angaha moa tsy efa hoe tsy misy omeny an'iny afa-tsy diamondra ka? Ka rehefa tsika sy ianao ve no miaraka manasa ny atidohany aiza no tsy omeny eo indry? Humm! Tsy miditra amin'izany aho fa rehefa tsy manam-bola dia mipetraha tsara. Andraso eo ny rariny sy ny hitsiny. Fa heverinao fa hisomonga amin'izany moa Ratovo? Oay! Misy mandondona izany. Jereo indray aloha izany Razery a! Maninona anefa raha jerenao aloha fa za mbola mandamina an'ireto lamba misavoritaka be ireto e! Andraso ary e! Hay ve Ratovo e! Mandrosoa ianao. Misaotra e! Manahoana Razery a! Manahoana re tompoko! Miala tsiny fa mbola mikarakara kely e! Ehe, ataovy milamina ao e! Ehe ka inona hono izato vaovao nentinao Ratovo? Tsy izany Rabary fa nisy taratasy nokarakaraiko izay hoa teny amin'ny commune io maraina io. Akory anefa ny hatairako raha nahita ny sarin'i Diamondra zanakareo mipetraka eo amin'ilay toerana misy olona very maromaro aho. Dia tonga aty aho hanamarina an'io zava-mitranga io. Ahoana tsara hoe ry ingahy Ratovo? Na za koa aza mba gaga sy taitra maheno an'izany zavatra lazainao izany. Fa azonao antoka ve aloha fa izy tokoa izany amin'ny sary izany e? Eny ho'a, ary ny anarany mihitsy aza no eo ambanin'ilay sary. Humm, tena mba mahagaga indray izany ko. Tsy maintsy hangataka fanazavana eny amin'ny kaominina momba an'izany aho fa tsy lasa ka. Zanako any ambanivohitra ko lazaina fa very a! Tsy manaky mora an'izany aho. Ahitsio mihitsy Rabary fa tena mandreraka a! Ary rahoviana tokoa moa izay izy izay no hiakatra e? Amin'ny faran'ity herinandro ity aloha no nambarany e! Hay e! Fa tsy hay indray izay fiovany ko! Oadray! Fiovana ahoana indray e? Efa akaiky ange hoa ny fotoana hahatongavan'i Luc e! Eny re Ratovo fa ataoko dodoria mihitsy ny fampilazana azy hiakatra a! Zay ara fa mandroso ho atoandro koa ty ny andro ka! Eny ara fa misaotra anao nilaza vaovao e! Rehefa avy eo ihany aho dia ho eny amin'ny kaominina hanitsy an'izany. E! Ahitsio mihitsy! Zay fa mandra-pihaona aloha e! Eny ary aloha e! Efa miseho tsikelikely izany ny marina a! Za koa aza saika tapaka lalan-dra tamin'ny zavatra nolazain-dRatovo teo iny ko! Iny indray no mba tsy tao an-tsaiko hoe mety hanao taratasy eny amin'ny kaominina ilay rangahy iny. Dia inona indray hono ny ataonao? Hum! Handainga hatrany amin-dRatovo sa ahoana? Ho eny amin'ny kaominina dia lazaiko hoe efa hita io sary io dia tsy maintsy hanala ny sariny sy ny filazana momba azy ireo an! Hum! Miaiky anao aho ka! Fetsy ianao e! Diamondra a! Misy inona ry Faly a? Misy resaka matotra be tiako atao aminao izay hoa. Resaka matotra be? Hum? Mila matotra be koa aho izany mihaino azy? Ie, mazava ho azy. Eny ary e! Mihaino anao ary aho ry Faly a! Ataoko fa efa ela ihany izay niarahantsika nipetraka tato izay ry Diamondra. Nahafinaritra ny fifandraisantsika ka maninona moa ry Diamondra raha. Raha maninona ry Faly a! Odry, toa tsemboka be tapaka teo koa ity ianao. Ka tsy vitako ny hilaza ny tohiny ko. Andray kosa e! Za nefa mba te haheno ny tohiny. Diamondra, Hum? tia anao aho. Faly, tsy nampoiziko. Efa ela aho no te hilaza an'izany taminao saingy toa mbola nisy sakana goavana tato anatiko tato dia tsy voalazako e. Faly a! Hum? Tampoka loatra amiko ny fitiavanao, tsy hitako izay havaly anao androany. Eny e! Izay efa voalazako anao izay aloha no tato am-poko e! Ka na rahoviana na rahoviana no hamalenao azy an, dia andriko foana. Eny e! Misaotra anao aho Faly fa tsy nisorona nilaza ny fitiavanao tamiko. Nefa efa hainao angamba ny dona ara-tsaina nahazo ahy e! Koa aza omena tsiny aho raha handinika kely aloha vao hamaly anao. Tsy misy tsiny re zandry Diamondra a! Za aza miala tsiny fa nanampoka anao. Andao aloha hisakafo dia hatory fa ny ala tokoa no mitondra fisainana e! Eny ary e! Tia aho ny Faly. Tsy afeniko aloha fa za koa efa ela nitia azy e. Saingy niniako tsy naseho izany. Dia raha hanaiky ny fitiavany ary aho dia inona ny tohiny? Inona moa fa dia mivady izany izay? Dia tsy mieritreritra ny amin'ny resaka dada sy neny sy ny hoe hampanambadiana ny zanako Ratovo. Dia ho ianao tokoa ve ry Faly no anjely voahiraka hanavotra ahy amin'ity tantara malotoko ity? Toa te hino izany ny saiko ary resy lahatra tanteraka. Te hantoraka eo an-tratranao aho. Humm, andeha hidina aho ka. Dia ambarako fa manaiky azy ny foko manontolo sy ny fitiavako. Tiako ianao ry Faly a! Diamondra, fa ho aiza ianao? Ho aty aminao aho Faly a! Diamondra! Tsy afaka ny handà ny fitiavanao aho satria efa tia anao ihany koa. Faly aho. Fihino mafy eo an-tratranao aho. Diamondra, ny malalako. Ietsy horohako ianao aloha. Faly aho. Matoky anao aho fa hiaro ahy amin'ny fahavalo rehetra. Eny akia. Aza matahotra fa hijoro ho mpiaro anao ary hitoetra eo anilanao mandrakizay. Faly ô! Eto anilanao aho ny hatory fa tsy ho any ambony intsony an! Eny rahavako a! Tretrika loatra aho! Marina raha te hatory intsony aza an! Aa, matoria lesy a! Reraka eo nge elah e! Eny akia ry anjeliko a! Ity indray Rabary ny taratasy avy any amin'i Diamondra. Hum, ka inona indray no niangano tantarain'i Kala kely iny ao? Hum, andraso aloha vakiana dia miara-maheno e. Ho vakianao sa ho vakiako e? Ah, vakio foana fa mankaleo ahy. Henoy ary e. Ho an'i Dada sy Neny, faly mamangy anareo mivady amin'ny alalan'ity taratasy ity ny tenako. Izaho dia salama aty ary milamina tsara ny fiainako. Ny vaovao tsara ho lazaiko anareo dia. Njaina ianao ny tamba mandoza Rabary a! Fa loza inona indray no lazaina eo e? Tsy tohizanao akory moa famakiana azy dia izany indray no sosokoko. Aza mieritreritra ny fanambadiany amin'ny zanak'i Ratovo izany manomboka eto e! Fa ahoana hono Razery a? Aa, tsy te hamaky ny tohiny aho fa dia iny, iny jereo ao. Eto aty mihitsy fa ianao kosa toa mirorororo maneraka tsy. Ny vaovao tsara ho lazaiko anareo dia efa manambady aho aty. A! A! Ka zay anie hoa e! Fa tsy ala kely iny ve azon'ody sa ahoana e? Ny hanambady no nandosirana taty ka izao hoe manambady aho manambady. Za koa aza mba ketraka maheno an'izany ko! Inona no lazaina amin-dRatovo? Zay izany ianao vao mitaintaina ny amin'izany e! Lazaiko anao nefa fa za efa ela no niady saina ny amin'izany ramatoa ty a! Inona ny atao Rabary fa tena efa andohalika anie ity ny ranombary e! Hum, tena makaleo ahy sisa izy ity ka! Ny hiafarako angamba dia handositra hiala eto mihitsy. Ee, aza miadaladala a! Dia za ahoana ka? Ka lany aika Razery a! Dia ahoana ny fananana? Tsy misy vahaolana afa-tsy ny fikarohana an'i Kala Demondra ihany. Dia atao ahoana anefa izy izany manambady izany e? Fitsika angaha moa efa nitso-drano azy tamin'izany ka? Sa raha hanatsotra izao dia entina miakatra aty izy dia tapitra? Hay! Ka tapa-kevitra hanao any Ambohimiadana ihany izany ianao hikaroka azy? Ka ndao indray aloha mba miaraka sao dia ianao no tsara vintana no izako. Aiza koa no hisy an'izany e! Rehefa tsy ho hita izy dia tsy hita. Eny e, fa na izany aza mba tsara koa nge ny roa noho ny iray e! Eny indray ary ko! Diamondra, ho eny Ambohimiadana aho sao handefa taratasy indray ianao? Fa hanao inona eny ianao? Hividy fanampin-tsakafom-biby aho fa efa kely ange sisa ny ao e! Dia ela be ve elah ny any ka? Ny lalana no maha-ela ahy fa ny zavatra vidiako any tsy mandany fotoana ka! Hay, ohatran'ny tsy mbola te handefa indray aho aloha ka! Mino aho fa efa voarain-dry zareo aloha ilay nalefako farany teo iny. Sa hiaraka amiko eny ianao? Toa tsy mbola ho vitako izany handeha lavitra izany ka. Sao dia misy zavatra entina ho anao ary e? Hay, faly koa izany. Izay fantatrao fa mety amiko any re dia ho ento fa tiako foana. Izay ary fa lasa kely aho aloha e. Dia lasa fotsiny amin'izao ve akia? Oay, azafady re malalako a. Dre, ary mbola mihidy be zany tranon-dRabary zany a! Hatramin'izao koa ve dia mbola hatory foana? Hum! Aleo ho dondomina ihany. Hum! Tena tsy misy mamaly ato a! Hum! Mety tsy ao kosa angamba ka! Dia lasa aiza? Sa mety misy nahazo an'le renin-dRabary dia namonjy maraina any? Dia ahoana indray re izany e? Luc koa nefa efa mandondona mafy fa milaza ny mety ho tonga aloha indray hono. Inona moa no azoko atao eo fa dia miandry ny rariny eto ko. Eto izany no hijanona ity fiara ity e? Ehe, efa ho tombo miadana ange tsika izao e. Taiza koa no mba nahalalanao an'izany sa efa taty ianao? Fa jamba ve ny masonao ramatoa ty tsy mahita ny soratra amin'ny takelaka lehibe hoe Tonga soa eto Ambohimiadana? Hay, ataoko fa hoe efa taty mantsy ko. Dia maninona? Aa, tsy maninona ka. Aa, andao aloha hidina fa tsika sy ianao irery nge sisa no ato anaty fiara ato e. Oay tokoa, hitako ny aty foana ny mason'izay rehetra mandalo ko. Andao ary e! Ka zao Razery a! Ianao mijanona eto ihany an! Anontanio avokoa izay mandalo eo sendra mahita ny misy azy. Asehoy tsara iny sariny iny. Za kosa hitetitety any anaty tsena any. Eny ary e, fa zao a, miverena eto ianao rehefa avy eo a. Zay fa lasa aho e. Hum. Toa kelikely ny finoako amin'ity paikadin-dRabary ity ka. Nefa aleo atao ihany dia ho hita eo e. Azafady re tompoko, sao mba hitanareo ve ny misy an'ity olona amin'ny sary ity e? Ie, azafady re tompoko, miala tsiny, ity amin'ny sary ity an? Marina raha misy mamaly fa dia mijery dia manivingivin-doha fotsiny ny olona. Marina raha misy mahafantatra azy mihitsy ny aty Paris aza. Sa ve sanatria efa mahay manafina indry ity kala kely iny? Oay, azafady ramose a! F'inona ity mampiasa saina anao ray aman-dreny toa tsy hitanao hatramin'ny eo alohanao akory a? Eh, tsy hita ry se a! Zao ny avy amin'le fiteny hoe very ny iray dia namela ny 99 aloha ary mikaroka an'le iray very ko. Tsy azoko. Ondry ve no mampiasa saina anao mafy sahala amin'izao e? Tsy ny ara-bakiteny akory ry se a! Mitady an'ity zanako ity aho fa tsy hita izy io. Ao hoe jereko ity sary ity. Ity ry se a! Oay marina! Sarin'ny diamondra ity. Izany hoe rainy izany ity mikaroka azy ity? Toa hontsa azy aho nefa tsy afaka ny hilaza sy hanoro azy ny misy an'i Diamondra ihany koa. Toa mahavariana an'se hoa ity sariny ity sa efa hitakitan'se izy io? Ah ah ka! Tsy mbola nahita an'ity tovovavy ity mihitsy aho fa lasa fotsiny ny saiko hoe tovovavy tsara tarehy sahala amin'izao ve dia ho lasa aiza? Eh! Tsy hita ry se fa zay le tonga amin'le fitenenana hoe ny zanaka no mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy manary zanaka izany e! Mampalahelo ahy ity izy. Nefa tsy ho azoko atao velively ny hilaza ny marina aminy. Aleo aho raha tadiaviko ihany raha ohatra ka tsy fantatr'i se fa dia misaotra indrindra ry se a! Miala tsiny aminao ary ray aman-dreny fa tena tsy mbola hitako ity olona amin'ny sary ity a! Hum, tsy misy tsiny izany ka. Zay fa aleo aloha handeha e! Eny ary ray aman-dreny a! Mirary soa ho anao hahita azy e! Misaotra ry se a! Aiza indray izany no alehan'lah Rabary? Loza koa iny nataoko teo iny ka! Sarin'ny diamondra izao dia nolazaiko fa tsy fantatro. Ilay rangahy nefa hita ho miady saina mafy mihitsy. Inona nefa moa no azoko atao azy io e? Aiza ihany koa ary ity Rabary e? Rehefa tsy hita tokony miverina eto izy. Ha! Iny kosa kay. Hum! Dia nanao ahoana? Eh! Tsy misy nangirana Razery e! Tsy misy mahafantatra azy aty na ny iray aza. Eh! Aleo aloha ny alanenina sahala amin'izay toy izay nihainohaino tany an-trano fotsiny e! Ny ho lazaina an-dRatovo ity no tsy hitako intsony hoe inona ko. Le rangahy ty koa zany. Itsio any hoe tsy hita izy dia zay. Angamba tsy maintsy ho tonga amin'izay ihany ko. Aa! Ahoana aloha ny sakafo fa tena refona mafy aho zany e! Andao ary aloha hitady toerana hisakafoana dia mamonjy an'io fiara hiakatra io rehefa avy eo e! Ndao haingana ary e! Tena zao tsy misy valaka mihitsy ilay tamin'ny sary nentin'ilay rangahy iny ka. Iny izany ny rain'i Diamondra? Toa tsy mampino ahy hoe olona mipenimpenina ohatran'io nahavita hanamby azy vola amin'ny tovolahy any. Eny e, tsy azo vakiana amin'ny endriny ivelany tokoa moa ny olona ko. Oudry, fa inona koa ity mampiasa saina anao e? Sa reraka loatra? Sao dia mba tokony ho troroko indray aloha e? Tsy maninona re aho fa misy zavatra mahavariana fotsiny dia izay a! Fa nisy inona tany amin'ny nalehanao tany? Nolazaiko ny diamondra ve sa tsia e? Faly! Variana be foana ianao, fa ahoana e? Diamondra, hitako tena Ambohimiadana ny rainao. An? Hitanao ahoana? Angaha fantatrao izy? Mitone tsara aloha ianao e! Tsy mahafantatra ny rainao aho fa ny sarinao nasehony ahy fotsiny no nahalalako fa rainao io ary mitady anao izy. Nasehony anao hoe ny sariko? Ie. Tamin'ny fomba ahoana koa e? Dia niresaka izany nareo? Aza taitaitra hoa ianao. Na teo aza ange izany tsy nanoro izay nisy anao velively taminy aho e. Eny e, matoky anao aho ry Faly a! Fa mba mahaliana fotsiny hoe inona ny antony hitadiavany ahy? Amin'izay dia any Ambohimiadana. Hay ve! Mazava be nge izany e! Izao no mety ho antony dia henoy tsara nge. Mihaino anao aho e! Rehefa nanadihady ny niavian'ilay taratasy nalefanao tany izy ireo dia tsy maintsy nilaza ny teny amin'ny foibem-paositra fa avy any Ambohimiadana no niavian'ilay taratasy. Izy ireo moa mety efa nikaroka anao fatratra ihany ka. Ka izay no nanapahany hevitra hitondra ny sarinao sao misy mahafantatra ny misy anao izay noverin'izy ireo fa eny Ambohimiadana. Dia ahoana no mahatonga anao sy dada tafaresaka ka? Sahiran-tsaina mafy amin'ny fitadiavana ilay zanany tao anaty sary ilay rangahy ka tsy nahita lalana nombany intsony. Tamin'izay dia voadonany aho. Ary teo no nanararaotany nanontaniana ahy sao hoe ho fantatro hono ilay olona amin'ny sary. Dia ahoana ny fihetseham-ponao raha nahafantatra fa izaho ilay tamin'ny sary? Lasa saina mafy ako. Tsikaritry ny rainao io dia nanontany izy raha fantatro ilay olona amin'ny sary. Dia ahoana ka? Za ve adala aminao e? Nolazaiko fa nahagaga ahy fotsiny ilay sary fa tsy fantatro akory. Ouh! Ataoko fa nilaza inona ianao? Fa nahaontsa aloha nijery azy e! Izany ve? Na ny teny nolazainy aza, avy dia mikitika amin'ny fonao mihaino avy hatrany. Fa ahoana hono izy ka? Raha very ve ny ondrinao iray, moa tsy avelanao ny 99 fa hitady ny iray very iny ianao? Sy ny hoe ny zanaka no mahafoy ny ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy manary zanaka noviana izany. Ndry! Ary toa manganohano ny masonao? Mampalahelo ahy ny fisainandraiko ry Faly a! Mahatsapa an'izany izy. Naninona raha nesoriny tao an-tsaina ny fikasana hanakalo amin'ny volan-dRatovo mianaka? Mino aho fa mbola noho ny tombontsoa no ipenimpenonany hitadiavana ahy aty, fa tsy atosiko ny fitiavan-janaka velively. Aza manao an'izany kosa ianao e! Mety mba hoe efa niova izy ireo na tsy haiko. Tsy mino an'izany aho ry Faly a! Haiko tsara ny fisainan-draiko. Izy nge ka efa nandray vola be tamin-dRatovo e! Izany? Ary voatery hamerina an'izany izy raha tsy manambady ny zanak'ingahy Ratovo a! Humm! Efa aty ianao izao fa tsy any intsony e! Aza miasa saina lavitra. Izay hahasoa ny fiainantsika andeha himasohana bebe kokoa. Marina izany. Ary andao amin'izay hikarakara ny sakafo fa efa mandroso maizina ange izany andro izany e! Efa vita ary efa miandry azy ho masaka sisa. Hay ve e! Sambatra ihany aho manana anao ka! Fa tamin'ny mbola tsy nisy anao ohatran'izao vao miomana hanokona sakafo hariva. Nitondra fiovana lehibe teo amin'ny fiainanao izany ny fisiako? Odryy! Sady nitondra fitiavana vaovao koa ka! Mampime fotsiny ianao ka! Andeha hijery ny sakafontsika aloha e! Eny ary e! Ouf! Tonga ihany. Izao izany ny avy amin'ilay fitenenana hoe gisa lany tetiasa, ny hanina tsy azo, ny tratra mangana. Angaha moa dia nanantena zavatra tany fa fomba fotsiny mikaro-janaka dia atao e! Raha izany avy zanako izany an! Marina raha masaka hanina izany? Ee, dia mandry fotsy amin'izao izany ka inona moa? Ee, tsy misy maty indray andro izany fa andao hatory e! Fa misy zavatra mahalasa ny saina izay hoa tany Razery a! Inona izany Rabary? Nisy tovolahy izay hoa nandinika ela ny sarin'i Demondra. Dia maninona? Ohatran'ny nihaotrahotra be izany izy nahita an'ilay sary e! Mieritreritra aza aho hoe misy zavatra fantany mahakasika an'i Demondra fa Tsy te hivaky tamiko izy. Dia maninona no tsy nifotorina tsara e? Ka nandà mafy izy avy eo e! Dia tsy hitako intsony izay nolazainako. Dia inona izany no mampieritreritra anao amin'izany? Ohatran'ny tsy matoky lolo mihitsy izay tovolahy izay ka! Tena mahafanta-javatra mihitsy iny. Naninona no tsy nohadihadiana tsara e? Mety nivaky taminao ihany ange izy raha ianao no nandalotra ny sainy e! Hum, tsy hitako intsony izay natao ramatoa ty a! Ny lohako rahateo efa tena nisavoritaka be mihitsy. Ny ahy indray hoy ianao? Hum. Gaga avokoa izay rehetra nandalo ka nanontaniako momba an'ilay sary. Nisy aza moa nomena neso izany. Ianao kosa angamba tsy mba nahay nampalahelo ka aiza no tsy ho gaga ny olona ko. Mampalahelo ahoana ary no ataoko eo e? Niteny fotsiny aho hoe sao mba misy mahafantatra ity amin'ny sary ity re nareo hoe zanako izy ity ary very aty aminareo aty. Eh moa izany izy ko. Olona efa lehibe io no lazainao fa very e! Aiza ny olona no tsy ho meme? Ka tsy izany indray ve no marina e? Eny e! Manaiky aho hoe tsy hita izy. Eny e! Manaiky aho hoe tsy hita izy. Nefa tsy very izany kosa izy ramatoa ty e! Efa fantatra ange ny misy azy fa tsy hita fotsiny hoe aiza izy na aiza e! Hum! Ah! Toa lany amin'ny resaka eto ny alina tokony hakana aina fa aleo matory ka. Dia tena tsy hisakafo tokoa izany tsika? Aa, efa nilaza taminao aho fa tsy mahavita manokana sakafo izany intsony. Ataovy raha mahavita ianao. Ohatran'ny ahandro ako. Marina raha tsindry fandriana amin'izany fotsy tsy nahy izany. Hay! Mandehana ary ianao mikarakara sakafo dia mba fohazy aho rehefa mahavita ianao e! Za tena avy dia hamonjy fandriana aloha ka. Eh! Seho Razery a! Nenao zany samy tianao avokoa ny fandriamafana na ny valala aman'atody ko! Aleo tsy mandeha any an-tsaha intsony ianao ka! Mila fitandremana be ange ianao sy io zaza ao an-kibonao io e! Nefa ange hono manamora ny fiterahana ny fampiasana vatana raha mitondra vohoka sahala amin'izao e! Fa mety hankarary anao koa nefa ange ny fanaovana zavatra mandreraka loatra e! Aleo mihitsy ianao mijanona ka! Eny ary e! Fa zao ary Faly a! Hoe ahoana rahavako? Nieritreritry ny hiseho any amin'i Dada sy Neny aho, fa tsy mbola amin'izao nefa a! Mety izany ka! Nefa roviana ianao no handeha raha izany? Tiako raha miaraka makany isika ka! Ka tsy ho fatin'ny rainao any aho e! Nandainga taminy? Tsy manao inona anao izany izy e! Za no mety ho levileveny mafy amin'ny nandosirako niala tao an-trano. Eny e! Tsy olana izany rehefa matoky tena ianao fa tokony hiseho any amin'izy ireo amin'izay. Aleo rehefa manomboka hita ny kiboko an! Amin'izay tankina hatreo ny fikasan-dratsin'izy ireo hampanambady ahy amin'ny olona tsy tiako. Koa raha terena ianao dia ahoana? Raha toa ve aminao adala ny haika-mpanambady ahy an-janany intsony amin'izany e? Izay tokoa aloha e! Fa tsy ho mora ny ady atrehantsika amin'izany a! Tafiditra ao anaty sedram-pitiavana avokoa izany ry Faly a! Izay angaha ka tsy hifaka? Mandrosoa ianao tompoko. Ie, misaotra Razery a! Aa, manahoana ry ingahy Ratovo? Salama tsara. Nitady anareo tato aho tamin'iny fa toa nihidy be ny tranonareo ko. Ie ka, tsy izany fa nisy nalehanay mivady izay aho dia somary hariva vao tonga ko. Eny e, izany eo ihany fa mba saika hanamafy ny momba an'i Kialakely aho a, fa ilay zanako efa tena dodona mafy mihitsy. Mety tsy haharitra tapa-bolana eo intsony mantsy hono izy dia efa tonga. Ka ahoana re izany? Eo indrindra ange izao ny olana ingahy Ratovo a! An? Fa olana ahoana indray Rabary a? Avy re dia tsory Rabary ny marina. Fa marina inona fa tsy azoko e! Tsy hita moa izy ity ry ingahy Ratovo fa efa vay an-kandrina ka sady marary no mahamenatra ko. Tena vao mainka maizina amiko fa aza vao tsotra hoe misy inona. Raha ny marina re ry ingahy Ratovo, tsy any ambanivohitra velively Diamondra a! An! Fa aiza? Efa ela re izy niala tato e! Ary tsy hita hoe aiza no misy azy hatramin'izao. Hein! Za aza mba hanaovana sinema ohatran'izany a! Heverinareo fa ataoko ho vita mora moa izany e? Ny volako efa lasanareo! Izany efa lazainay izany re no marina tompoko! Raha azoko tsara izany dia tsy fahadisoana teny amin'ny commune akory iny hitako teny iny fa tena izy? Ie, efa nikaroka azy hatraiza hatraiza ary izay fa lany aiky tanteraka e! Hein! Mba ao an-tsainareo ve hoe ohatry ny ahoana ny adin-tsaiko amin'izany? Inona no lazaiko amin'i Luc? Tena mpamitaka nareo Rabary a! Marina e! Nanao izay nakana ny volako fotsiny dia mody nafeniny ny diamondra. Tsy izany kosa re e! Izay aza ange mba nikaroka azy fatratra e! Ee, tsy te halala an'izany aho e! Avereno ny volako dia ze ifanarahanareo any! Tsy ampahafirin'ny manana zanaka vavy ka manao izay fomba rehetra hisolokiana olona. Mifona re izay tompoko, aiza no ahitana vola e! Ee, tsy te halala an'izany aho fa omany eo ny volako! Ho raisiko amin'ny fandalovako manaraka eto. Zay! Ie! Dia aiza hono ity Rabary no hahita vola hanoloana ny vodiondrim-barotr'i Ingahy-Ratovo? Aza ahilika aty amiko irery ny hadalan-janakao e! Zaza mahatsiravina! F'inona kosa moa no tokony hidirany amin'izany e? Ka raha nanaiky ny teniko sy ny fandaminana izy tsy nisy izao. Ka ho terenao amin'ny safidiny kosa ve izy e? Tsy handositra anao? Za nge ramatoa ity tsy adala ka hanolo-bato mafana ny zanako e! Izy mihitsy nefa mahalahilahy fonosana. Azoko antoka fa efa nisy lehilahy nanadala azy tany. Dia zarany aza nisy nanararaotana dia rifatra ny anao vavy. Tsy mino an'izany kosa aloha ny saiko e! Hum. Zay ange mahavoa anareo vehivavy tony e! Efa hita izao fa tsy mety ny ataon'ny ankizy dia mbola sarotsaromanareo ihany. Rabary a! Ty fitiavam-bolanao tafahoatra ity no tsapako hoe manimba zavatra betsaka tato amin'ity tokantrano ity. Hum! Ka naninona anefa ianao izao ka? Hum! teo nefa ny vola maimay ery ianao mividiana an'izao e, tokony hanao an'izao sy izao e. Rehefa izay mihitsoka ny afera dia ahiliko aty amiko irery. O Rabary a! Moa tsy ianao no loham-pianakaviana? Ianao no mitady ary moa tsy efa niferanao aho tsy hiasa izany? Fa raha nampoiziko hoe vidin-janako iny vola iny a! Tsy nikitika taminy na dia ariary aza. Aa! Leo latsalatsa anao ato aho ka! Eh! Ary ho aiza ity ianao? Ahoanao inona moa izay alehako e? Ah! Tsy misy atahorana hamaky ve ny tanàna amin'izao tsisy olona izao? Tsy misy an'izany re aty ry Diamondra. Hum. Aty angamba ny tanàna milamina indrindra fantatro hatramin'izay a! Eh kosa! Ary idio tsara ihany na izany aza ko. Oadray, saika adinoko marina. Hum. Aleo mitondra vola misimisy ihany a! Atao inona any vola e! Tsika ange hiresaka dia hiverina e! Raha vita androany aza dia mieritreritra hoe miverina androany ihany. Tsy ho vitanao ny handeha tongotra mandroso miverina mankeny Ambohimiadana fa aleo rahampitso vao miverina e! Eny e! Ho hita eo ihany izany. Ary andao amin'izay raha vita ianao fa mbola lavitra anie ny lalana e! Ndao ary e! Ingahy Rabary, ahoana ny volako? Mbola tsy misy e! Tamin'ny mena ve hirehatra e? Hein! Mitady hamaly ny volako ange Rabary izany e! Tsy mandany tsy handoa ny volanao iny aho fa valala tsy tanana tsy hatombo zaza rangahy a! Tsy misongonga aminao ange aho e! Akariko ny raharaha raha mitady hiadaladala eo ianao a! Izay fandrahonanao izay mihitsy anie tena tsy tiako mihitsy e! Rehefa resaka tsotra rangahy ty no atao dia aleo andeha amin'izay dia aza mifandolololo mihitsy e! Hein! Rabary a! Volako ange no takiako any aminao e! Fantatro ary efa maka lilo ny sofiko. Ka hinia hanampin-tsofina izany ianao? Tsy niteny an'izany aho fa hoe miandry hoa! Rehefa tsy mandry moa ianao dia izay ataonao any tsy raharaha. Fihavanana tsy tiako ho rava aminao Rabary no mbola iresahako milamina aminao a! Azoko atao tsara mihitsy ny mandingana io fihavanana io. Tsy ahitana vahaolana amin'izany ry Tovo ety an-dalambe a! Tongava any an-trano mifampiresaka. Tsy mankany intsony aho fa miandry anao hanatitra ny volako any an-trano e! Zay! Tapitra! Averiko aminao ihany ny teniko Rabary a! Ny fihavanantsika no mbola mahatonga hanantona anao aty, na dia tokony hifanohatra amin'izany aza ny zava-misy. Nefa dia inoako fa mazava koa ny teniko taminao hoe tsy mbola manana andoavana ny volanao aho izao, izay aoriana kely eo no asa. Tadidio tsara ange fa nisy fifanarahana nataontsika e! Nareo no nivadika a! Aoka re ry ingahy Ratovo a! Mba tsy fidino anay koa ange izao e! Tsapako ange ny mahazo anareo e! Fa ty fidingin'ny rambon-drabary ty no toa ohatran'ny mampiakatra afo a! Ka ianao ohatran'ny manery fotsiny zoko. Aiza izay no hahita vola vetivety eo? Iza indray ary izany? Ho avy e! Oay! Diamondra! Zanako! Fa taiza foana re ianao anako? Izay teto efa nitebiteby mafy mihitsy. Fa iza izany Razery a? Andao, mandrosoa, mandrosoa nareo e! Midira e! Manao ahoana Dada? Zaza ratsy taiza tena mahatsiravina. Mifona aminao ary Dada. Ekeko hoe nandika ny teninao anefa efa tsapanao ihany koa fa tsy lalana voasoratra ho ahy no nasainao hisorako. Ary iza io tovolahy io? Ah! Tsy ingahy ve ilay nilaza hoe tsy nahafantatra an'i Demondra tany Ambohimiadana? Izy ry Dada no faly a! Olon-tiako sady rain-janako ihany koa. Aa! Fa angaha. Eny ry Dada, efa mitoe-jaza aho. Inona moa izany fa dia potika tanteraka ny fiainanay no mididoha anao? Hum! Mazava izany Rabary a! Tapaka hatreo ny fikasantsika. Miandry anareo hamerina ny volako aho sisa. Fa vola inona izany ry Dada a? Ee, izany ny tambin'ny saika hanambadianao an'i Luc zanak'i Ratovo. Dia tena saika hamidinao ve izany aho ry Dada? Mifona aminao aho anaka. Atao ahoana re fa tsy naharitra mena miraviravy aho dia roboka e. Azafady hoe, mba hanontany kely aho hoe fa ohatrinona izany vola izany raha tsy mahadiso? Manginy lahy fa tsy misy hain'lah izany fa aferan'ny fianakaviana e! Dada, aza manao olona an'izany ianao e! Tsy mbola hainao akory izay anton'ny fanontaniany. Inona moa ny antony hanontaniany an'izany raha tsy hitsikera fiainan'olona fotsiny teo? Izay filazanao azy ary tsy maninona e! Fa mbola mamerina ihany aho hoe ohatrinona izany vola izany? Vola be izany se a! 500 ariary! Humm! Ireny ary ny volanao dia miala tsiny indrindra nampiandry ela e! Misaotra ry se a! Zay fa mandra-pihaona nareo e! Veloma daholo! Menatra an'se aho marina. Azafady re ry se fa somary enti-po loatra teo ko. Tratra ianao izay. Efa impiry tenenina amin'io manao teny tsy voahevitra io. Ee, aza mifamaly fa mahamenatra ny faly ka. Dia faly mandray anao izay anaka. Misaotra indrindra re ry mama. Za koa ry se torak'izany e. Mankasitraka anareo mivady e. Dia ialako tsiny betsaka raha nanafina taminao aho tany Ambohimiadana hoe tsy nahalala an'i Diamondra. Raha ny marina mantsy dia tsy avy amiko loatra ny antony e. Humm, tsy misy tsiny izany ry se a, sady efa lasa ange izany e. Izay no ela fa dia mangata-tsodrano aminareo izay mivady. Ah, tsy izay moa anaka no hitsangako fefiny fa dia mitso-drano ny tokantranonareo e. Ataonay anatra ho an'ny sisa ireny lasa rehetra ireny. Endre ry anakisana. Iombonako feo amin-drainareo izany e! Misaotra betsaka ry dada sy neny a! Misaotra ry dada sy neny a! Gasytitantaragasy.